Ampifaliana trano iarahabanantsika manaraka tsitapaka ny tv-mandra.com le cœur et la voix de Madagascar. Ny sokafana androany dia tsepandrin'omby ny fankalazana ny andro ho an'ny toetrandro. Fotoana iray nafahanana melabelarana ny mahazava-dehibe ny fiforoana ny rahona ka nampitondraina ny lohateny hoe fantaro ny rahona. Misy ireo fampiratiana maro ireo fanazavana mahakasiky ny toetry ny andro. Ny fampafantarana ireo fitaovana ampiasain'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro, ohatra amin'izany ny fitaovana ahafahana mahalala ny alalan'ny rano na toerana iray misy rano, ny fandrefesana ny onjan'ny rano sy ny sisa sy ny sisa. Misy ihany koa ny fampisehoana fambolena iray izay tsy ilana fanondrahana rano akory fa rano avy any ambanin'ny tany ihany no mahamando ny toeram-pambolena. Ity fankalazana ity moa dia aritra eninandro ary tsy hifarana raha tsy amin'ny sabotsy 5 marsa izao. Ka dia be arahana fitondrana sora-baventy no hanina marinana izany famaranana n'izany fankalazana izany.